Somary mahatsikaiky sy mahavariana ary mahagaga ihany koa ny fihetsiky ny mpanao politika malagasy ankehitriny ary mety hanova zavatra betsaka mihitsy ary mety hisy fiantraikany goavana ihany koa amin'ny hoavin'ny firenena sy amin'ny hoavin'i Madagasikara. Voalohany dia mahagaga anay ny taratasy ny taratasy izay nalefan'ny ny Professeur Zafy Albert izay milaza ato anatin'ity manao sonia amin'ny maha Président ny Conseil National de Réconciliation anazy izay nisoniaviny nisoniavin'ny Co-président de la transition moa izy ato fa intsina kely an, co-président du conseil présidentiel zay no izy, ny Andriamatoa Emmanuel Rakotovahiny. Zay nisoniaviny ihany koa ny Andriamatoa Fetison Rakoto Andrianirina ary nisoniaviny Andriamatoa Mamy Rakotoarivelo. Ity taratasy ity dia ampahany moa no ho vakiana amin'ny vahoaka sy tsika mpanao gazety eto an, izay manaraka an'izao valan-dresaka izao. Fa raha fintinina ilay izy dia taratasy mifono ary fihantsiana izay tsy azo leferina, izay tsy azo ekena ihany koa. Satria dia raha misy izany fivoriana atao any Copenhague izany dia anisan'ny nahazo fanasana i Madagasikara ary tiako ny manamarika fa ny olona rehetra, ny ankamaroany, dia filoham-panjakana, filoham-pirenena dia nahazo an'izany fanasana izany daholo. Ary raha mikasika an'i Madagasikara dia ny fanasana dia amin'ny anaran'ny Andriamatoa Andry Rajoelina izay filohan'ny tetezamita mitana ny asan'ny filoham-panjakana, filoham-pirenena eto Madagasikara. Ny zavatra mahavariana amin'ity taratasy nosoniavin'izy efatra mirahalahy mianaka ity nefany dia mandà mafy ry zareo ary mangataka amin'ny sekretera jeneralin'ny ONU ary mangataka ihany koa ny Praiminisitra ny Danemark mba haka ny fepetra rehetra mba tsy hanomezana visa, tsy hanomezana trano hipetrahana na hébergement ary tsy hanome ihany koa ny accrédidation rehetra, izany hoe ny taratasy rehetra ahafahan'ny delegasionina malagasy manatrika an'io fivoriana io. Izay voalaza tsara ato hoe une prétendue délégation de Madagascar conduite exclusivement par Monsieur Rajoelina. Sady taratasy tsy misy fanajana no mahamenatra izao zavatra izao a, mamenatra henatra ho an'ny Malagasy ary sy ny vahoaka izay monina ato aminy satria dia hita mibaribary ny fihantsiana sy ny fankahalana sy ny tsy fitiavana ao anatin'izao taratasy izao. Mazava amin'ireo olona anankiefatra ireo tsara anefany fa ary izay efa nosoniavin'ny zareo tany Addis Abeba ihany koa fa ny filohan'ny tetezamita izay miandraikitra ny asan'ny filoham-panjakana dia Andry Rajoelina ary amin'ny maha filohan'ny tetezamita izay miandraikitra ny ny asan'ny filoham-pirenena izany dia izahay irery, voalaza ao ny anarako, mbola tsy miova androany fa mbola Andry Rajoelina no afaka misolo tena an'i Madagasikara eo amin'ny fivoriana iraisam-pirenena toy itony ary ny tenako ihany koa no afaka manome délégation amin'ny olona izay tokony hisolo tena ny firenena malagasy raha toa ka tsy misy ny fahafahana. Ka manoloana an'izany, fantatra ry zareo tsara izany zavatra izany dia araka ny lazaiko teo hoe ny zavatra ohatran'itony dia tsy afaka ekena. Ary izao zavatra ataony fihetsika ataony ry zareo izao dia manova zavatra betsaka. Manova zavatra betsaka voalohany indrindra eo amin'ny fitantanana ny tetezamita satria sarotra, tsy azo ekena ary manasarotra ny fiara-miasa na ny cohabitation izay eritreretina apetraka eto Madagasikara. Zay ny zavatra voalohany. Efa namaly an'iny moa za ary efa namaly koa ry zareo tompon'andraikitra tany hoe aminay dia ianao Andry Rajoelina ny. Filohan'ny tetezamita, misolo tena an'i Madagasikara. Asa mety te hiova anarana angambany ry Fetison sy ry zareo rehetra manova eto fa mbola tsy afaka ovana sanatria ny anaran'izao tsy afaka ovana hoe Andry Rajoelina. Rehefa tonga hoe afaka ovana Andry Rajoelina ny anaran-dry zareo dia ry zareo no afaka misolo tena amin'ny firenena malagasy mandeha amin'ny fivoriana toy itony. Ny faharoa dia mikasika ny fivoriana izay nataon'ny le filoham-pirenena anankitelo tena dadany indrindra eran-tany izay natao tany Maputo. Ao anatin'izao izany dia amiko dia midika fanitsakitsahana sy tsy fanarahana ny zavatra efa tapaka sy nosoniavina, ny zavatra tapahan'izy telo mirahalahy mianaka, izay filoham-pirenena efa naongan'ny vahoaka na naongan'ny lalàna avokoa teto amin'ity firenena ity. Fa matoa Andry Rajoelina nanaiky ny hiaritatana amin-dry zareo dia noho ny fijerevana ny tombontsoan'ny firenena sy ny tombontsoan'i Madagasikara. Amin'ny fomba ahoana moa no ahafahana manome ny Ministera ny Aménagement du Territoire any Andriamatoa Ravalomanana izay efa nampisy olana betsaka sy olana goavana amin'ny resaka tany manerana an'i Madagasikara? Satria izahay isaky ny mandeha, isaky ny mandeha ny tety faritra, hitantsika tsara fa dia isan-kerinandro aho dia mivoaka foana an'ity Antananarivo ity, izay renivohitry ny Madagasikara, mijery ary manontany, mitafa sy midinika amin'ireo mponina rehetra manerana an'i Madagasikara, inona ny olana. Mitaitaina sy mitebiteby ny olana satria ny ankamaroan'ny tany eto amin'ny firenena dia natao amboletra na lasan'ny orinasa vahiny na lasan'ny mpitantana teo aloha ary vao hitantsika ny zavatra niseho tany amin'ny faritra nalehako farany teo tany Fenerive Est fa dia nisy olana goavana mihitsy tany izay nivahana tao anatin'izao fitondrana tetezamita izao. Izay ihany fa betsaka na ny orinasam-panjakana rehetra aza. Ho ataonay moa ny inventaire dia tapitra nalain'ny mpitantana teo aloha avokoa ary izay no nahatonga anay indrindra naka ny fanapahan-kevitra hoe ajanona oka tsy omena amin'ny mpitantana na olon-tsotra intsony ny tany fa raha misy tany omena dia aleo ambara ampahibemaso sy eo anatrehan'ny vahoaka. Ny fanomezana izany an'ny ministère ny décentralisation et aménagement du territoire amin'i Ravalomanana ao aminay dia midika fampotehana an'ity firenena ity. Misy ministera vitsivitsy ihany koa izay hoe nomena ny ankolafy Didier Ratsiraka. Fantatsika tsara ny zavatra niseho, fantatsika tsara ny zavatra misy, ny fangalarana ombieny ombieny nisy teto mikasika ny volan'ny Jirama izay hita amin'ny haino aman-jery. Fantatsika tsara izany, efa misy manana ny fahaiza manao manokana momba an'izany eto. Io moa dia mahagaga anay ny fakana ny ministera toy itony, ny finance et budget tonga dia hoe omena ny ankolafy Didier Ratsiraka. Izany zavatra izany aminay dia midika ihany koa fa zavatra tsy azo leferina satria dia filoham-pirenena anankiray ankehitriny no natosikitsika, no natosiky ny vahoaka hivoaka ary tsy hitantana noho ny jadona misy natao teto amin'ny firenena fa ankehitriny dia filoham-pirenena anankitelo be izao noho ny tsy fahaiza-mitantana, noho ny fanaovana ampihimamba ary indrindra indrindra noho ny famotehana an'ity firenena ity no te hiverina amin'ny heriny manontolo ato amin'ny eto Madagasikara. Ka zavatra ity izany dia aminay dia ohatran'ny fanaovana kilalao. Kilalao ny fiainam-bahoaka sy kilalao an'ny vahoaka malagasy satria dia ohatran'ny nataon-dry zareo loterie ny fizarana ny seza sy ny fizarana ny tombotsoa tany Maputo tany satria dia samy naka ny ministera daholo izy ireo asa ary ny tena nahagaga dia ny ministera izay misy angaha Ny tombotsoa afahana manao tombotsoa an'ny tena manokana no nalainy satria dia nahagaga fa nen'ny mouvance Zafy Albert dia ny environnement et foret hony, ny mine hydrocarbures, ny pêche et ressources halieutiques, asa mifono inona izany zavatra rehetra rehetra izany.